Tsy sarinareo. Misy anao kira hanano mamitapitaka na hananiky toy. Zahay tsy voafitaky zay, tsy voafitaky vary zahay zay natsiaky. Tsy manaiky riaky ty ho azon'olo. Nizara vary rozy io. Nizara vary varoa fa vahoaka io tanjenao. Eh, tsy manaiky zahay zay natsiaky. Zay. Eh. Fitapitahan. Zahay tsy mamehy tanin-jaza. Zahay teo tamin'ny sabotsy efa nivory amin'ny base Toliara sy ny directeur-ndreo vazaha iny dia efa nifanampakevitsy ary namepetra andreo hoe tanjemo nareo base Toliara tsy hiakoako eny Andaboy fa zahay dia hanao ny asanay tsy hamela anareo hiboaky velo amin'ny fotoa tamin'ny sabotsy. Gaga zahay androany tonga dia mahita an'ireo base Toliara sy ny force lomay manandaboy atoy. Dia nivory ny vahoakinay dia afaka nanao barazy zahay amle toera fanovanay barazy. Nanontany zahay ino no tena niantodianareo, ah zahay hoy ireo hitsangatsanga ary hanenty bizina amboarinay Anosimanitsy. Nanontany zahay atoy ve lala misy fanentea Anosimanitsy zao, ah zahay hoy very lala. Very lala eka. Ary nareo androany tsy mahazo miboaky very satria nareo mamitaky. Ary zahay tsy mila ny base Toliara hijoro amin'ny tanànay Andaboy na tianareo na tsy tianareo tsy maintsy mifaty nareo. Dia izay ny raha ambara androany, izahay zana-jiaky Arivolahy, Masikoro Arivolahy dia tsy manenga ny base hiora aminay Andaboy atoy. Ary ny Andaboy famelomanay fo. Zahay tompoko tsy mila asa ny base Toliara ary tsy mila asa ny fanjakana. Fanjakana anay ny riakinay mahavelo anay tompoko lahy sy tompoko vavy. 200 reto naniky reto fa nisy horohoro hoe ho sambory. La voraiky tompoko sambory eto. Potiky Toliara manontolo. Amy zanajeky sanakarazako aminareo mpitondra fanjakana la volo raiky olo roe sambory na vatako zao président zanajiaky. Potika eo hitantsika hoe la guerre Toliara. Izay ny raha apetsako eto lahy, mangataka anareo ampahendrena ampanjakana fa tsika mila filaminana hoy nareo. Ka le filaminana tokony ho hadrana. Zanajiaky tsy mpanao politiky fa mitaky ny zony, hiaro ny tanindrazany, hiaro ny zony, hiaro ny taranaky mandimby. Vola fitady, ay tsy fanary. Mankasitraka tompoko. Anay ilanay handeha atoy fa tsy miresaka amin'ny télé any avao. Atoy raha zao mila mandeha atoy. Midina ifotony atoy, atoy nareo mpikarama Nadia iaby iaby maneraky ny Toliara io fa mampandroso fa tsy misy asa eto Toliara. Zahay vahoaka ny malinika ato Toliara zany tsisy asa. Zahay tsy mitady ny asan'ny base Toliara. Aoka hazava zay. Ary nareo mpikarama Nadia io midira atoy nareo mba antanà any reo fa ka mivavavava amin'ny télé any. Tsy any fa moahy hevitsy zao fa atoy. Midina atoy lalahilahy. Misaotra tompoko. Zay moa fa tsy manenga avao ny velomanay ka riaky iny zanakajà io tsy nianka miriaky io ena avao mihina hany lasa miriaky io eny tsy mihina hany iny labianay.